tsy mbola fantatra mazavatra eto ny otahany fiankaranykarama ho an'nysehatra tsy miankina naneo ny fanirina hitazomana ilaita sy fink sivisanjato efa ny fanarana nysehatra tsy miankina nandritra ny fionany tamin'ny filohan'nyi repoblika na de ny aiky azy izy ireo fa tsy mahasehaka ny fiankarany ividimpianany zany finkaran' izany ny fitazomana ny asanyefa no zava-dehibe horivra koton-dra sany no mariany ihany koa fa efa di hevitra naharitra telo volana vo tonga da amin'ny fifanarahna io ny mpiasa sy ny mpampiasa tsy manana fahefana ny ampanankery ny fampiakarana karamanefa niseritra tsy miankina fa tsy maintsy didympanjakana no mamaritra izany ka miandry izay izy ireo nlaza ny filorajelona na ndritra ny fonana fa tsy mora ho an'nyrehetra ny miatrika izo zava-misy zao saingy tokony arana mandinika sy mitady ny fomba nampiana ireoasa inrndra ireo pretandrazana izay mizaka mivantana ny fetraikany kriz misy ankehitrinymanolona ny fiakarany vidimpianana ankehitriny di andala-pandiniana ny mety ampiakarana ny sarandalana ireo pitatitra miasa miny zotra naionaly syy anisany antony ni mety ampiakarana izany saran-dalana izany ny hofiakarany ividin'ny solika hoy ireo ampitatitra ireo eby any koa ny faratia ny lalamperenena sasany ka mitarika fa sy mba ny fiaramihitsy aza ary mampitombo ny volamivoaka avy amin'izy ireo manginy fotsinyny tsy fandreampale maneny an-dalana miankina amin'ny hofanapaha-kevitraireo mpitasitra ny fiakaran'saran-dalana ary fivorina no tokony anapahana raha izy tokoa ny sarandalana vaovao hoy ny tompony andraikitra iray ao amin'ny fiantsonana maki andota-penaka tsy maintsy manao filazana ho an'ny mpandeha dima mbe fol andro mialofa rahafahakeliny koa raha isy izany fiovanaisarandalana izany nanambatra ni federasiona malagasi ny baoliakitra nandritra ny resaka ny fanavany tamin'ny mpanao gazety iandroane zoma fa voatendraindray anazatra ny baria ni madagasikara i nikolas dupuits nanapa-kefitra nisafidy azy o mpanazatra ny baria mandritra ny lalao fifanotsanana ho any tompon-daka ny afrika ny fmf aryna anaiky izy oy ny filovonjymaika ny fmf andrianony victoria

efanitaika ny bariamo nikolas dupuis nanomboka nyitaona fi mby fol syri ka natonga ny ekipa pirenena tany amin'y amp efadalana nandrira nikana syvy olsyri tany ezipta ny telomb foo aprily teo izy no nanambara fa voatendro taleteknika nasionalyny fmf kanefa rasona indray no voatendrikeo amzantoeran'ny tale teknikanasionalyny fmfizany androay